Mbola misaotra an'Andriamanitra hatrany tsika afaka miombom-bavaka. Koa manasa anao amim-pitiavana ary aho fa hanatanteraka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra o, mbola tsy misalasala indray izahay miditra eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao amin'ny finoana. Anananay fahazahoan'antoka ny amin'ny famelan-keloka sy fiadanam-po raha hanatanteraka izao fiombonam-bavaka izao. Ny namanay Ariane Sheila izay mangataka manokana fiarovana aminao satria miasa any an-tany lavitra izy. Mangataka ihany koa izy fahasalamana tsara ary hery ara-panahy hifikirany aminao. Mangataka ihany koa izy Tompo ô fiarovana manokana ho an'ny ankohonany. Koa ny fanirianay dia ny mba ho tanterahanao aminy izany hetahetam-pony izany. Amin'ny finoana dia hamikitra aminao izy hatsapa ny fanatrehanao sy fidiranao an-tsehatra eo amin'ny fiainany. Tononina ny vavako amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.